Tahaka izao ny lalana mihaja ny kommunina ambanivohitra Birinono, ratsy dia ratsy. Lalana mirefy 570 kilometatra mialana ny zorobe atao anatin'ny ora enina. Antitra ihany koa ireo fotorapitrasa misy eto an-toerana ary zary lasa mitokamonina ity kommunina ity. Nitsangana arak'izany ny rivotra na ny rafitra ifotin'ny fikaonan-doha, nijerena ny olana isam-pokontany. Nisy ihany koa ny fiofanana avy amin'ny ONG lalana sy ny fondrona eropeana izay naharitra telo andro. Rehefa mitsangana tokoa zao ny rivotra, rehefa manomboka miasa tokoa izy zao rehefa nahazoana fiofanana iny dia ngamba tsy ho ela tsony ny fampandrosoana zay hoentin'ny rivotra sy ny anjanarana fa hiterapoka tso tokoa tanatin'ny taonana telo taona farafantarana. Teraka olana eo amin'ny fampandrosoana rehetra zany na ara-tsosialy na ara-teokarena na indrindra fandriam-pahalemana. Dia io resaka lalana io ny tena olana lehibe. Izay moa izany dia anisan'ireo nahazo fifanana tamin'ireo an'izay lalana. Anisan'ny fikambanana miaraka amin'ny rivotra izany manohana miaraka an'ireo ben'ny tanàna. Miresaka mahakasika ny olana eto anivon'ny kommunina izany sy ny fokontany dia ny lalana izany aloha votoatiny indrindra. Dia hita tao izany ny tsy fisian'ny sekoly ny EPP aloha hita hoe misy isam-pokontany. Fa ny CGE zany dia tsisy fa eto amin'ny kommunina ihany. Faharoa an'izay dia mahakasika ny fandriam-pahalemana, mahakasika ny resaka momba ny rano fisotro tsisy zany atikatra. Mba hanentana an'ireo vahoaka zany amin'ny havitan'ireo tetikasany nodiniana tety zany. Noharavina avokoa ireo fihekevitra tapaka isam-pokontany ary natolotra ny ben'ny tanàna izany eo ampamolavolana ny tetikasan'ny kommunina. Izao no natao dia tafiditra ao anatin'ilay tetikasa PCT ny ONG lalana na ilay plan communal de transport fa tsy an'ny vondrona eropeana.